Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 13 febroary 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 14 febroary 2026 amin'ny enina ora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny any an-dranomasina fa mila mailo hatrany ny mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anolon'ny tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, hanodidina ny iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Andrahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny morontsirak'i Melaky. Adin'ny mpanonja hanonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tendrony atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy avaratra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bombaomby manomboka ny atoandro. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, latsaky ny 4,5 metatra.